Fatra mpifidy ny manganana. Ho lalaoviny lalaina no manitra. Ny se no jao. Marika no samy. Dina no fy. Antenena no sitraka. Ary voary no bako. Ô ry mama! Fa aty nga Jao? Aa, tsy aty izy a! Sao mba lasa niaraka any samy any indray e! Tena efa mankaleo mihitsy ry mama ny ataon'iny a! Marina e! Ohatran'ny olona tsy mamelom-bady aman-janaka fa samy tsy manambady no ianarana. Heveriny fa vitan'i Karenjy angamba ity fiainana ity. Efa mba niteny azy foana retsy fa dia tsy hitako mihitsy izay atao a! Izy moa tsy zazakely intsony. Alamino dia ahitsy moramora eo e! Manahirana koa ne miditra amin'ny fiainan-tokantranonareo e! Ndraso mihitsy ho jereko any. Mifampivavaka e! Politintsika mitsam mitady ketrika. Ketrika inona koa e? Ny lohako mbola tsy mahazaka an'izany ketrika izany e! Eh bany tiako io letsy! Fa ilay angaha mihevitra fa hiankina mamy foana ka! Zay aloha dia marina fa tsy diso e! Ka inona ary le ketrehana? Efa hoe mitady. Le bandy tiako ohatran'ny tsy mahay teny gasy a! Ka dia davo ary e! Dia lazao ary efa mahita ketrika! Miala any nenlah! Ssss! Aneny indray io izao! Zay fa taiza no tsy tongako no tediavako anao? Fa nga za very ny tadiavina e! Sa mahalela sahady nefa voadin'ny fia zay ny tsinana teto? Za kely aza mba hanihaninao a! Ohatran'ny olona tsy mamelom-bady aman-janako itony. Samy nianarana! Lozana mikarenjy sy mitaingy tamboho fotsiny. Fa le ramatoa ty koa ve poaka e? Aiza zay tamboho taingenana eo? Sa tamboho ny fijerinao an'io bozaka ipetrahana io? Darohako eo ianao a! Ohatray? Vehivavy inona re ty e? Lasa ianao mody dia ny mbola tsy mitotona aminao ny hatezerako a! Mandehana ianao e! Ka tondroy ny andehanako! Mandehana letsy a! Rahampitso lesy izany Samy a! Manahirana ilay manambady. Nalehako hatrany lahy ihany. Koa tsy misaraka? Tsy efa tafiditra ko. Midira aty ianao, matika ianao androany. Ny asana tsa mihiaka fotsiny toa ny lozanto mikarenjy fotsiny. Mama, jereo fa kovavy maneno ty. Izy vehivavy indray no mamono vady. Mbola aiza no anaovako anao e? Ataovy tsara dia ho hitanao ny lohako. Ianao angaha na efa nao iray sy iray aminà aza haharesy ahy? Jereo amin'izao. Mbola taolan-katsaka kely io. Na atsipiko ery am-baravarankely ery aza tsisy dikany amiko. Sa andramana? Aa anga, mifona rangahy. Avelao aho. Mifona mama fa resim-bavy a! Fa inona foana izao tabataba tsy mety tapitra izao rankizy a! Io! Io ry mama! Mahita an'ilay bandy tsy miteny dia manararaotra ohatran'ireny ireny. Mba milamino nareo fa tsisy tombony ho azonareo amin'izao ady lava izao ange e! Tsisy idiranareo koa ny afera tokantranonay e! Eny e! Fantatro fa tsy misy idirako fa saingy zanaka nareo dia manana adidy aminareo aho. Mandany le samisamy iny anarina tsara fa iny no ambany fahefanao fa tsy zay mihitsy. Mba asivan zanakely ny reniko a! Rehefa tsy hanaja ny tenany tsy hiditra amin'ny tokantranon'ny hafa izy dia za koa tsy hanaja azy e! Mamindrà fo aminy Tompo fa tsy fantany izay ataony. Aleoko mandeha. Alamino eny ianareo fa lasa aloha andeha. Lasa any mihitsy. Za le ty tena leo be ny akoho vavy maneno iny mihitsy a! Mbô marina e! Hadalana ny te hanambady an'iny ko! Efa hita fa akoho vavy maneno ve lesy de mbola alaina vady ihany? Nga izy mbola naneno tam za vao nikaoty azy e! Mbola tsara feo kely mihitsy! Nanao feom-boronkely! Aza mampime eo letsy a! Tena tapa letsy ny hevitro fa ilaozako kely io a! Marina e! Fa mitetika ho aiza hono le bandy e? Sa hitady akoho vavy tsy maneno? Ndao letsy tsika mitsam mitady kandra any am ville any a! Aza manao revin-gadra letsy a! Tena marina izany e! Tsy hitentena an'izy sy mama tsika fa tonga dia hiala matanjaka. Dia mama koa ve lesy dia atao an'izany a! Koa raha tapaka lalan-dratsy lery eo izy dia ahoana? Ka raha miteny aminy anie tsika dia tsy avelany mihitsy e! Sady tsy maintsy hiteny amin'i Ranavalona izy dia ho faty daholo ny tetika. Aleo aloha fa dinihana izany ary e! Sady ialahy io koa anie tokony mba mitady zavatra atao amin'izay fa tsy hiankina amin'i mama foana izao e! Efa bandy be ve lesy dia mbola velomin'i mama ihany. Vereo anie ialahy e! Ataovy tsara ko! Dia aiza anefa tsika mitsam ny hipetraka rehefa ho any ka? Any letsy mahita azy ah! Ialahy tsy boky herintaona izany. Ok ary e! Dia rahoviana izany ny pa? Tairo rangahy tonga dia rahampitso ah! Tandremo sao fantatr'i mama a! Mahaiza manafina tsara. Ok ary e! Radem zany a! Ok! Ela be koa nareo tss. Neveriko fa tsy tapa-kevitra indray. Saika tafatory maraina tao ako. Dia tsy hita mama izany? Mbola any amin'ny lanitra fahafiry koa iny e? Tsara loatra. Vonona tsara izany lahy? Vonona matoa tonga eto e. Ndao amin'izay rangahy hiala. Lasa izao izany ko. Tsika sy nareo reto moa izany handeha tongotra sa ahoana? Fa nareo angaha manam-bola atao vrai? Inona koa ny vola eo e? Fa ohatry ny manaonao foana ihany nangaha tsika sy nareo reto ka. Tena mba marina e! Aiza ve ka na frais aza tsy ananana nefa hiakatra any amin'ny ville, ze trano hivantanana koa tsisy, de inona koa ny kalohanina any zany? Nareo koa ve tsy bandy e! Tsy maintsy mahita vahaolana foana rehefa tonga any, sady ravana fotsiny no atao de zay. Zay zany ka. Ohatray, efa lasa aiza vao maraina sahady ilay rangahy iny? Tena rangahy tsy mety fay mihitsy ka! Izao dia efa tsy hita tatokantrano sahady. Ô ry Jao a! Jao Maria! Tena tsy azoko mihitsy ka! Jao! Marina raha ato mihitsy iny. Mama a! Ahoana retsy a? Ao ambony ao aminareo ao angaha Jao? Aha a! Samy koa aza anie tsy ato e! Nitady azy mihitsy za io. Efa niaraka nifampitaritarika vao maraina any indray izay ireny. Mahita ahy indray iny androany raha tonga eo, ataoko mahalala vehivavy tsara. Loza retsy a! Fa misy inona e? Tsisy ato tsony ange ny akanjon'i Samy e! Maninona? Ao e! Fa lasa aiza ary izay zanako izay ry Tompo e! O ry mama! Ny an'i Jao koa nge e! Ah! Oay! Mama! Loza fa toran'i mama! Aleo hiakatra haingana aho. Mama! Soa fa mbola tsy nianjera teo amin'ny tohatra. Ataoko ahoana re ity e? Mama! Mama! Aleo miantso olona fa tsy vitako ity. Ao tsara ve mama e? Fa fa naninona? Torana teo nareo e! Nareo koa kely aina tsy. Hay! Zay vao tsaroako. Zany koa ve rangahy dia atorana? Apetraho amin-dry kosa ny toerana e! Zanaka roalahy be izao ve ny ray tsy hita? Nga koa re zazakely aminareo e! Sady sitrapo no nandeha fa tsy ho sanatria nisy naka an-keriny. Na dia izany aza e! Tsy mba zany hoe torana. Ataoko ahoana izao na mamelona an'ireto zaza telobe ireto? Mino aho fa tsy maintsy miverina eo ihany ireny fa mety misy nalehany kely fotsiny. Dia maninona anefa raha mba miteny e? Ka mety matahotra ry zareo hoe tsy havela angamba e! Dia lasa aiza anefa? Samy tsisy mahalala tsika. Iny aloha raha tonga eo, ataoko tsy tafiditra an'io tokonam-baravarana io mihitsy iny raha tsy mandadilady amiko. Teniko ny ahy izay. Ndry koa tena mila mandini-tena mihitsy ka! Sao misy avy amin-dry ihany ny tsy mahatamana ny vadin-dry. Diso kizitina sy masiaka loatra ndry. Ny tokantrano akia mila fitiavana. Fitiavan'i Kristy. Sao izay no tsy ampy ao an-tokantranonareo e? Za ramatoa ty aza kafaraina a! Ny zanakareo no maditra. Mba milaza ny marina fotsiny aho e! Sady manoro anao izay tokony hataonao koa. Eisy! Ianao ve moa tsy hiaro ny zanakao foana? Aleoko mandeha fa tsy. Inona ary izany rehefa tafiditra eny ville? Tena reraka aho lesy vao tongako. Mila tsy afaka hamindra intsony ny tongotro, mavesatra be. Tony koa mba bandy any nefa kely aina be tsy. Andao lesy aloha hipetraka hitorevaka kely etsy antsisin-dalana etsy ka. Sady ramaka total koa anie ny tenanay e. Na za koa aza ange zany lesy tena noana mihitsy e. De inona zany ny paika? Elah aloha mitedava paika fa sitrapon'lah anie ny nitondra ny bandy taty e! Sady efa hariva anie re tsy io andro io e! De aiza zany zao no tedavy lahy tory tsika ka! Reny zazakely reny ary lesy mahavita mitohy eny an-tsidalana sy eny ambandinelina. Elah bandy be ndreny tsy havita! Oh letia a! Moramorain'lah fotsiny anie izany e! Fa heverin'lah f'aiza zany hahita trano ity atorian'lah e! Hein? Trano fako hôtel cinq étoiles? Nanenenako ihany nanaraka an'lah taty ka! Naleoko nijanona tany amin'i mama. Asa zay ze mahazo azy any. Mba mianara le ty miatrika fiainana. Fiainana tsy mihinan-kanina sy fiainana tsy manan-kelofana. Le bandy ty koa be kizitina be tsy hita mihitsy hoe tsy mahazaka fiainana lah. Tsy vita tsony ty ka. Ramaka le bandy sady mangatsiaka be. Aza be menimena lesy fa nareo ve zazakely a! Tadiava torimaso de manofisa misakafo de voky e! Zao hifanainga eo tsika mitsam a! Nofo ve de avoky e! Ka tadiavo lanao inona amin'ity andro efa ali-maizina ity ary e! Mitedava fika rangaha a! Nareo ihany ne nitondra ny bandy taty e! Ssss! Le bandy ty ve mbola tsy mikatona loha malemy e? Fikinina hitako amin'ity andro alina ity? Zay anie le fantenako anareo foana tamin'ity nareo zatra miankin-doha lava tamin'ny mamy ity e! Zatra miantra sy toloram-potsiny dia tsy afaka ny afo sy demerde mihitsy. Aza be resaka eo lesy fa ze tokony atao zao ny atao a! Noana hoa le bandy e! Tsy vitako tsony! Ssss! Ndao rodikodina any e! Any mahita izy. Ahoana lahy amin'ity hotely ity? Nga raha manam-bola? Sa mihaino fofon-kanina eto ivelany eto fotsiny izany dia mavoky? Tsy taitra ialahy e! Arao fotsiny ny bandy. Za mitondra azy fa ialahy mangina fotsiny. Soa anaonao foana indray ry le bandy ty e! Nareo koa tsy azoko mihitsy ka! Mahay mampiditra sy mamoaka be tsy! Eo le bandy terena hitady fika dia rehefa mahita fika indray dia hoe manaonao foana! Avelako ho fatin'ny hanaonao ialahy fa mba miteny ahy zay a! Ka matahotra ako! Dia avelao ihany ialahy voky ny tahotra eo! Ny tairo ary e! Ah, kanosa tsy! Heverina fa misy hamamian-tantalina angaha aty? Le bandy ty koa zany mora tezitra tsy! Araho fotsiny ahy e. Manahoana mademoiselle sa madamazely? Manja akia nareo zany a! Ohatrin'ny anjely. Afaka mba mipetraka eto akaiky ndry ve zay mitsam? Miavona be nen'lah. Ny maso be any fotsiny navandravandrana. Sy mangina ialahy. Mazotoa mademosely a. Sao dia efa anako? Tsofy ihany aloha fa mamay be izany e. Oay, holy ty Samy a! Misy kadradraka kely ilay lasopy mademosely. Iny, iny, iny anaty rony iny. Oadray, tena marina izany. Ary hitako nisy lalitra koa anie le narapany teo iny e. Tena hotely mamahan-dalitra. Saiky nihoaka dia lasa nandeha. Lay kosa le fika a! Io, peo amizay le kaly. Ainga lah! Merci lesy zoky a! Sady betsaka izy ireto a! Ho voky tsara tsika mitsam androany, matory am fiadanana. Ok mihitsy. Matsiro be izany. Maromaroa sy ny tahaka ity mba na. Ohatran'ny misy mitabataba ny elo ity ny any ivelany any izany e. Le sipa telo letsy izany fa kalo ho an'aingana dia ndroala fa sao hifanena amin'ny mpaka kitay eto ah. Ohatran'ny mifamaly amin'ilay tompony hotely kalo izany a. Zay no teniko tamin'lah hoe malaky dia ndray ala rapitako. Ty ny lahy misy vehivavy be kibo be mivoivoy tsy raitra. Marina raha tsy ty le tompon'ny hôtel ty a. Sady tezitra anie izy izany e! Oh letia ty fa andehany a! Nareo mihitsy izany ny olona manimba ny tsenaka izany. Iza letia izany? Tsy haiko a! Za kely aza midina adala an! Nareo no lazain'ny client akato hoe niteny taminy fa nisy lalitra sy gadradraka ny sakafony? Sa nareo nametraka azy tao? Tena nisy mihitsy fa efa lasa nanidina. Etsoko polisy nareo a! Fa nga sendra nga tsy nantsoinao polisy e? Tsy ho tery zareo fa azonao amin'ity andro alina ity. Dia hoe inona ny antsoinao anay? Nisy lalitra sy kadradraka ny sakafoko dia lasa nanidina ilay izy dia enjeho amin'ny basy fa manimba tsena. Mbola any anio eto ihany aho e! Vidianareo io sakafo io fa ilay madama teo tsy nety nandoa vola. Sisa ve madama be kibo dia hovidiana? Eny hoa letsy, sady nga ty raha tsy nohaninay azonao averina intsony, very teto fotsiny ty. Andao letsy hiala fa mampatahotra be ty maso madama be ty a! Veloma madame Bekibo. Tsy mila anareo mandalondalo eto amin'ny tsenako eto intsony aho. Etsoko polisy nareo raha vao mandalondalo eto. Amin'ny manaraka indray zany zay no mamangivangy e. Misaotra fa voky e. Indrisy. Tena tsy miverina intsony ilay zanako. Fa mba nankaiza ary ireny zanako ireny ry Tompo e? Raha tsy izao aloha dia mety hoe noho ny nataon'ity vadiny ity no tsy zakany dia nandehanany e. Fa samy kosa tsy mba nisy olona an'izany izahay mianaka fa dia lasa izy. Eny e! Mety hoe notarihan'i Jean angamba? Dia naninona anefa raha mba niteny e? Tompo ô, mangataka fiarovana aminao amin'ireny zanako ireny. Izaho tsy mahita izay misy azy fa mino aho fa ianao mahita azy. Ny tena mampalahelo an'ahy dia izaho indray no omeny fihitsiana. Ity fahasarom-pisainana. Mbola tsy miverina ihany angaha ny zanakao? Raha miverina ve izy dia tsy efa hitanao teo e? Tsory izay marina ramatoa ty a! Fa marina inona foana ry fy a? Ianao mihitsy rangahy no nampitsoaka ny zanakao tato a! Sh! Fa an-dry ve adala e? Ataoko ahoana ny hanao an'izany ratsy izany eo anatrehan'Andriamanitra? Izay nakamban'Andriamanitra hoy ny Tompo aoka tsy ho sarahan'olombelona. Vehivavy be tsara velatsihy rangahy ianao a! Amboary kely ny fomba fitenin-dry a! Asio fanajana ihany fa ray aman-drenin-dry anie za e! Manajà ny rainao sy ny reninao ny Tompo mba hahita soa sy ho maro andro hiainana ianao. Tsy ahoako e! Raha nijoro ho tena ray aman-dreny ianao tsy lasa nitsoaka anao ny zanakao. Sao mba ndry kosa mila mandini-tena kely fa tsy faly hamehy tsiny ny hafa foana. Sao mba misy toetranao tsy zakany e! Dia mbola za ihany no omenao tsiny? Tsy mpanome tsiny anao aho fa manoro anao izay tokony hatao e! Ianao ve hoa moa tsy hiaro ny zanakao foana e? Sanatria! Tsy miaro azy aho fa tena manameloka tanteraka an'izao ataony izao. Shh! Leo be anareo mianakavy aho a! Reo dia izao ny zafikelinao fa za koa andeha. Ka ny zanakao ihany no mahay mandeha? Samy mahay raha izay no tedavina e! Oh ry fy a! Inona ary izany ataon-dry izany e? Aza atao sorona amin'izay tsy fankazahoanareo akia ny ankizy a! Tsy famaliana faty ny tokantrano. Tsy ahoako e! Sady tsy avelako irery izany ireo. Izy natao hitsotsotra siliba fa za natao hiekoaka hamelona ny zanany e! Hunt! Leo aho! Ampy izay! Fia! Ho aiza ndry e? Ha! Mazotoa mitaiza zafikely bebe a! Inona daholo re ity ry Tompo e! Vonjeo ny tokantranon'ireto zanako ireto. Ataoko ahoana ny fitaizan'ireto zaza telo mianadahy be ireto? Za efa antitra. Ampio aho Jesoa fa tena mila anao aho. Tsy vitako irery. Tsika sy elah reto moa zany dia vitan'ny mirenireny ohatr'izao fotsiny ny fiainana. Hiasa anie le ty nialana tany an-tanàna fa tsy hirenireny sy hanao fetsifetsy ohatran'izao e! Misoloky olona fotsiny. Ataovy anie fa mbola ho tratran'ny mpatsaraitsombivavy tsika e! Za zay dia efa miteny. Ary maninona ry le ty raha mitady atsoa amin'i madama be kibo ao a? Tsika mitsam ary efa halan'ny vintana koa asinina lesy ny tedavin-lah ao a! Ndao letsy handramana a! Tambatambazana fa aiza ny tsy hanome io iny e! Eny indray ary ko! Hangalatra sa hisoloky? Lasa mandeha any fa sao hentsoiko polisy eo a! Madama be koa masiaka a! Io injay njy le mody masiaka be ronono a! Inona no azonay mitsam manampiana njy? Sady midororo be le mpiasa njy a! Ao anaovanay azy e! Reto sakafo reto nareo sa aiza? Aleo aloha anontaniako. Tsisy mampiasa anareo teo fa lasa nareo mandeha any. Aza mba sarotsabina madama a! Zay aza mba manolo-tena hanao asa soa ko! Apango fotsiny nge mba karamanay fa aza manahy ianao e! Ohatran'ny mahafinaritra ihany reto ka! Aleo ianao fa zarako aza. Bebe a! Tena tsy miverina intsony tokoa izany Dada sy Neny e! Tsy miverina re zareo a! Mivavaha ho azy sitraka a! Dia aza manao andolom-po aminy fa tsy fantany anie izay ataony e! Za ry bebe tsy tia an'ireny intsony a! Amiko tsy mba ray aman-dreny ny filazan'ireny. Za ange mba efa azo lazaina ho lehibe ihany e! Fa ireo zandriko ireo izany tsy mba heverin'zareo akory. Aza manao an'izany retsy a! Mahaiza mamela heloka. Mbola jamba ny masom-panahiny dia mahatonga an'zareo manao ohatr'izao fa mivavaha ho azy dia mba hifanena amin'ny Tompo izy. Ka bebe nge no mampalahelo anay e! Efa antitra nefa mbola mitotototo mamelona anay telodahy ihany. Sao dia tokony hiala hianatra aza aho dia hanampy an'i bebe hitady vola e! Ndry ve adala e! Zazakely io ndry dia hitady vola ahoana sahady? Ny fianarana atao tsara raha tia an'i bebe ndry. Ka mampalahelo anah nge bebe e! Jesosy sitraka tsy hamela an'i bebe hiady rery zany a! Azon-dry zany e! Raha malahelo an'i bebe ndry a dia mianara tsara. Mivavaha ho azy. Dia mahaiza mamela heloka e! Dia hendre tsara koa. Aza adino ny mivavaka sy manankina ny fiainana amin'Andriamanitra fa izay ihany no hany tokana fifalian'i Bebe e! Eny ary Bebe a! Milay lesy tsika mitsam reto ka. Lasa tafiditra lasa tsy lera tao tamin'i madama be ihany. Eny hoa letsiko, sady mba tena tian'i kala anie tsika e, indrindra Fela. Ka tsy fidina mibanda koa anie ny bogosy e. Io indray le ty le matikambo, de ataon'i lahy izany fi. Shh! Ataoko inona koa lesy ry akoho vavy manena, sakay pilikely tsy mitapoka. Aza mba tia tena kosa letsy e! Ary ny zanakareo nga mba tsy nisain'i lahy ka? Zany zanako zany lesy hitako eo foana ny anaovana azy ah! Zanako foana ireny. Ahoana ry izy ireo lahy a? Izao fotsiny Rabako a! Za rangahy aza atao an'izany Rabako izany fa tsy tiako a! Azafady ary e! Ka iza izany no tia ndry? Bakoly? Anjay! Eny ary Bakoly malala a! Tena saika tsy tanako marina ny fomezako, le paozin'i ramatoa ty koa misarima be miaraka amle nify manga. Ndao tsika roa hiaraka hiantsena e! Zay ve no tian-dry? Ndao ary e! Endraso ny tsena Samy a! Dia araho maso tsara ireo mpiasa ireo. Eny tompoko ô! Taraiky indray ianao Rafia. Efa iray volana aho izay nirenireny taty Antananarivo taty. Le olona ipetrahako eo efa leo be anah. Za mitady asa fa tsy mahita. Za koa nefa tsy te hiverina any ambanivohitra any intsony. Fa ny tena loza dia ity za kay efa bevoka. Ary efa handray telo volana ny kiboko. Dia inona re ty ataoko e? Ny olona ve dia handray mpiasa bevoka izany? Vaky ny lohako. Tena marina e! Za na ariary aza tsisy aty amiko. Aiza aho nahita vola na dia hividianana lamban-jaza ary. Tsy vitako ity ka. Ngamba raha teraka eto ity dia hijereko olona handray sy hitaiza azy. Izy telo mianadahy aza efa nariana fotsiny eo amin'ny bebeany eo. Maika mbola hiampy an'ity indray e! Sendra an'izay ray mpandositra adidy koa moko. Nanenenako mihitsy ny nanambady an'iny. Izao izy ity tsy hita popoka. Tsy hay hoe maty sa velona. madama a! Ahoana ny anao izay? Saika mba hitady asa tompoko. Ohatray, asiana koa ty mba ho vitanao amin'ity kibo. Mbola kely nge io madama e! Mahavita asa tsara ka! Mba raiso aho madama fa na vola hividianako lamban-jaza aza nge tsy misy e! Fa aiza ny vadinao ka? He, mba miangatra ianao. Ray mpandositra adidy e! Mampalahelo ahy koa ianao. Ndraso ary fa ho raisiko ianao e! Miasa manao ny raharaha rehetra any an-trano. Manana hotely izay aho an, fa efa betsaka mpiasa be ao. Sady tsy mety aminao amin'ity kibonao ity. Aleo any an-trano ianao miasa e! Any koa mba milamindamina. Dia misaotra indrindra tompoko. Ndao ary fa ateliko ianao e! Andriamanitra o! Fa tsy sitraka kely ve ity mifampitantana amin'ny tovolahy ity e? Maty aho zanako. Fa inona re ty ataonao e? Oay, tena bebe ty manantona ity. Andana aloha ialahy mandeha fa ty bebe anay. Rahampitso a! Sitraka. Bebe. Fa inona ty ataon-dry e? Bebe koa izany fa za maninona? Sao ve ndry fa zazakely ary an tsy nahita ny nataon-dry teo? Namaky fotsiny iny fa nareo mihitsy no ratsy saina eo. Tsy zazakely ah sitraka tsy hanavaka ny setroka sy ny tomany ah! Zazakely hoy ndry dia manao hadalana ohatr'izao sahady? Aza simbaina ny fiainanao sy ny fanahinao anaka ah! Mandosira ny fijangajangana hoy ny Tompo! Aza misangy fakam-panahy sombinaiko fa ny devoly anie ka mikendry izay halavo anao sy hitarika anao any amin'ny helo e! Aza mamono fitiavana raha tsy efa sitrapony. Tsy mbola mendrika amin'izao taonanao izao mihitsy izany fa ny fianarana atao tsara e! Shh! Bebe koa izany ka dada sy neny aza manao izay sitraponiko, tsy mba mitsinjo sy mijery anay akory. Te hanaraka ny hadalany koa ve ianao e? Ka izay rehefa tsisy ray aman-dreny mananatra e! Sitraka! Aza ny ratsy no alain-tahaka fa ny tsara. Andao ndry mody! Tena nalahelo bebe fa nandiso fanantenana azy aho. Ato izany ianao miasa an! Ataovy tsara ny asa dia tandremo fotsiny sao faingan-tanana fa tsy tiako ny ahy izany. Tonga dia roahako ato ianao. Aza matahotra ianao madama a! Ianao aza ve mba miantra ahy dia hahavitanao an'izany a? Hum, teny fotsiny aho ka. Izaho tsy dia mipetraka ato fa mandalo fotsiny aho no ato. Any amin'ny hotely aho no mipetraka. Fa aiza ny vady aman-janako madama? Mbola tsy niteraka izay mivady ka. Izany ve? Izaho io madama mitady olona hitaiza an'ity zanako ity rehefa teraka fa tsy vitako intsony a! Sao mba mety aminareo? Izany ve? Tena mety amiko mihitsy izany. Aleo aho hiresaka amin'ny vadiko. Eny ary e! Bebe ô, mbola tezitra amiko ve bebe? Fa maninona ndry no manao ohatr'ireny e? Mifona aho bebe fa nandiso fanantenana anao aho. Ao fa tsy hamerina intsony aho. Misaotra anaka. Zaza kely vao 15 taona ve ki ndry dia misangy fakam-panahy ohatran'ireny sahady? Ekeko hoe tsy ampy fitiavana ndry tamin'ny ray aman-dreny ndry. Fa bebe ange akia efa manao izay ho afany ihany e! Manovoa fitiavana ao amin'i Jesosy ombon'aiko fa aza mitady fitiavana any ivelan'izany a! Fitiavana mamitaka ireny, fitiavana sandoka, fitiavana mamarina any amin'ny helo e! Eny bebe a! Mahatoky ny fahendrenao amin'izao sy izao a! Mba ho modely sy ho fitaratra ho an'ireo zandrinao ireo ianao. Eny tompoko, mahazo mahatoky bebe. Dia niaraka tokoa izany nareo sy Bako be kibo? Ty vavy e! Aza ny vadiko kely no mba ratsiratsiana. Dia mba fantatr'io ve izany izao ialahy hoe efa manambady sy manan-janaka ka? Dia atavon'lah ho tapaka ny tendako. Mba asaino ihany letsy a! Ohatry ny nanenenako ihany ny nandeha nakaty ka. Za letsy ohatry ny andeha hiverina any amin'i mama ka. Mahazo mandeha ialahy e! Za koa tsy mitana. Andeha mihitsy koa e! Ary tsy hangataka andro fa rahampitso ihany. Tandremo-potsiny ka mivadika amiko dia hanakotana ny fiainako efa milamina aty a! Ataoko mahita ialahy. Aza matahotra ialahy e! Ary izany vadin'i madama izany hono mbola tsy hitako mihitsy e! Any izy any e! Mbola sahirana amin'ny hotely any dia tsy afaka mankaty. Ny mpiasa koa mantsy tsy azo avela irery fa hitan-dry ihany ko. Izay aloha e! Fa rahoviana moa ndry ity no mety ho teraka e? Mety efa ato ato ka. Hay kosa ko. Fa zao akia. Eny madama. Rehefa tena nandinika aho dia aleo tezain-dry ihany ny zanak'ndry fa tsy omena anay izany. Mba vehivavy ihany aho mantsy. Tsapako be ny mety ho alahelon-dry a! Aza matahotra fa hanampy anareo mianaka aho. Izany hoe mijanona miasa aty ihany ndry. Izany ve? Misaotra betsaka madama a! Tena tsara fanahy loatra ianao. Mankasitraka re a! Tsisy isaorana akia a! Dia tsy hiverina intsony izany Samy? Tsy hiverina intsony hono ledala e! Eny koa anie mbola zaza tsy mahasaratra eny e! Lehilahy lehibe iny koa. Hita fa izany ko! Heveriny fa vita amin'ny mamanay angamba ny fiainana. Tamin'ny nankaty aza anie tereko fotsiny ledala e! Raha ny sitrapony dia nijanona tao ihany. Eny e! Avelao izy ho any raha izay ny sitrapony fa nohavintsika banjinina. Zao ô! Ahoana ankizy e bakibako malalako? Sao mba tokony hisoratra amin'izay hoa tsika e! An? Nga tena mataitra be mihitsy izany fanontaniako izany? Aa ka! Sa tsy vonona hanambady ahy akory ianao? Vonona ka! Vonona! Dia inona izany manakana antsika tsy hisoratra ka? Raha mba fantatrao mantsy efa manan-tompo anie ity tsaointeran'ny fitiavanao ity e! Izany hoe mody nesorina fotsiny ny perany. Jereo nefa lasa saina be ianao e! Sao misy zavatra afeninao ahy koa aza. Zavatra inona koa e? Ndry koa izany. Ao re fa hodinihana izany a! Aiza mama a? Oay ô, dada fara. Kiala sitraka. Bebe a, tonga dada fara. Ny zanako andray e! Misaotra ny Tompo. Mifona aho mama a, mamelà ny heloko. Mandroso aloha e! Fa aiza dada? Any k'izy a. Fa angaha izy tsy niaraka tamin'i dada fara? Eny marina. Tsy nandeha izy fa tamana e. Dia tsy mba mahatsiaro anay mihitsy ve izany izy? Mandehana aloha sitraka jereo ny zandrinao a! Ohatran'ny kamboty ilay olona. Mankaleo be, tsy ray tsy reny. Fa nankaiza koa fy? Herinandro tao aorianan'ny nandehananareo angamba dia lasa koa izy anie e! Tsy hita popoka. Nariany teto amiko teto ireto zaza ireto. Ohatra e! Fa inona koa azany ataon-dry fy izany e? Fa taiza marina aloha nareo e? Nitady asa tany an-drenivohitra tany izay ry mama. Dia naninona raha mba niteny ka? Ko tsy navelan'i Jao ange e! Tsy mba tsapanareo mihitsy ny fahoriako teto tamin'ny tsy fahitana anareo. Mifona mama a! Dia manao inona izany Jao any e? Ledala anie ka nanambady e! Maninona? Loza inona re izany e? Fa maninona loatra dia manao hadalana ohatr'izany e? Andao aho eto any! Aa ka maty ny nedala amin'izany an! Tsy haiko hoe nareo ve anaka no maditra sa za no tsy mahay mitaiza? Efa mba niezaka nanao izay ho afako ihany aho tamin'ny fitaizana anareo araka ny sitrapon'Andriamanitra. Izay mihitsy mama maditra a! Mifona moa e! Mamela anao aho anaka. Fa ny fangatahako aminao dia ny hibebahanao sy hanoloranao ny fiainanao amin'ny Tompo. Aza potehina amin'ny ditra ny hoavinao sy ny fanahinao e! Mbola tia anao anie Jesoa e! Aza avela pitrapitra izy miandry ny fiverenanao fa sao sanatria ho tapitra aminao ilay andro famindram-pony vao hanenina. Eny re ry mama a! Vonona hanolotra ny fiainako an'i Jesoa. Ny tena tsapako hoe fitaka fotsiny marina ny fiainana atolotr'izao tontolo izao. Misaotra ny Tompo anaka. Arahabaina akia fa nomen'Andriamanitra ny fara a! Misaotra betsaka madama a! Misaotra tamin'izay rehetra vitanao e! Tsisy isaorana retsy fa izay tokony nataoko ihany anie no nataoko e! Za angamba hiteny amin'ny vadiko dia tsy hiakatra eny an-tsena fa hikarakara anareo mianaka ato. Zany e! Dia mbola mamerina fisaorana ihany re a! Soa fa nifanojo taminao ny lalanay mianaka fa raha tsy izany angamba Dia asa fotsiny. Izay ilay fandaharan'Andriamanitra e! Mety tsy hiasa zaho ato ho ato fa apetrako amin'ny lany ato a! Fa ahoana? Ka teraka ny mpanambiko dia mba hikarakara azy kely ako. Ze mpanamby koa ve ry bako a! Dia maninona ka? Nga iny tsy mba olombelona? Ze ataonao e! Fa za marina maninona no tsy mba entinao any amin'izany tranonao izany mihitsy e! Ka le ato ange tsy azo apetraka amin'ny mpanampy fotsiny e! Fa za moa izany ampitovianao amin'ny mpanampy fotsiny eo? Aiza kosa e! He tafizaniko! Aleo re fa ho any tsika rahariva raha zay ny olana e! Za anie tsy nidongono any fa le ampitovianao amin'le mpiasa mihitsy no tsy tiako e! Efa hoe tsisy an'izany. Tsy nieritreritra an'izany aho. Ianao koa izany e! Mandroso elah! Ato ny trano. Tonga soa e! Oay le ty rajao zany trano a! Hay tena mpanefefy be le ikala be kibo ty! Fa mba inona ary ny bizina an'itony e? Hotely ve rangahy dia mampanakiana be ohatr'izao? Mandroso e! Toa variana be mihitsy! Tsara akia izany tranon-dry izany ka! Hay ve ndry ity tena tafa be ohatr'izao e? Nanambady vazaha anie aho letsy taloha dia maty izy e! Azo daholo izao e! Tsy ratsy kosa a! Na ahy ndry! Elah koa izany e! Aiza izao le mpanampy ndry? Mbola mifanao amin'ny efitrano ao izy e! Hijery azy angaha elah? Ndao e! Misy vahiny akia! Tô! Hay mbola matory izy. Fy. Tena fy ty. Fa inona mahazo an'ilahy e? Aa, fa za maninona? Ndao hivoaka fa izy aza mbola matory ko. Hay ve mama ohatran'izany le manana an'i Jesoa a! Tena mamy loatra ka! Eny anaka, tsy hitan'izay mbola tsy nanandrana izany, fa rehefa manandrana ianao vao mahita ny hamaminy. Izay ilay hoe andramo ka zahao fa tsara ny Tompo e! Sambatra izay olona manana azy. Izany mihitsy bebe a! Za aloha misaotra ny Tompo mihitsy fa nomeny an'i bebe e! Fa raha tsy teo angamba bebe a! Efa nivarilavo tsy fantatro mihitsy izay nisy ny fiainako ohatr'izay. Na dia nandositra tsy niraharaha anay telo mianadahy aza dada sy neny a, dia soa fa teo bebe, nomen'ny Tompo ho solon'izy ireo. Ho ela velona anie bebe. Ee, misaotra ny Tompo tsika anaka. Tsy manana fifaliana lehibe ohatr'izao aho dia ny andrenesako fa mandeha amin'ny fahamarinana ny zanako. Vavaka ho an'ny ray aman-dreny tsika mba hamangian'ny Tompo ny fony e! Zany mihitsy bebe a! Ohatran'ny tsy afaka hiasa akia za androany fa marary a. Fa marary inona? Tsy haiko fa mitady ho voan-tazo angamba aho fa manakitsako be daholo ny vatako manontolo. Zany ve? Ary sao dia tokony ho any amin'ny dokotera ary? Aa ka! Aleo fa hihinana fanafody fotsiny aho. Mety avy zahana koa nge e! Mila manao repos fotsiny e! Tsy mety nge tsao izany manao dokotera teny izany e! Tsy maninona re za a! Eny ary e! Lasa izany. Mazotoa ndry. Namidiko tamin'ny kely foana indray ianao tamin'iny. Aleo ho dify tsara iny dia hidina hiresaka amin'i Fiza a. Manahoana ry mianaka ato? Hay ve madama e! Salama tsara re izay fa misaotra a! Ary tsy henoko mihitsy ny nahatongavanao alina. Efa somary alindalina ihany izay vao tonga fa dia efa natory nareo mianaka. Humm. Saika hijery anareo aza ny vadiko fa nareo efa natoriko. Izany ve? Afa-baraka marina. Miala tsiny re a! Ee, tsisy tsiny izany e! Ndeha hiasa akia za fa ny vadiko ao ihany a! Somary manao tsy dia salama izy dia matory maka aina ao ambony ao. Eny ary e! Mazotoa madama a! Misaotra Fararivo indray ary e! Eny tompoko. Mba olona ohatry ny ahoana ary izany vadin'i madama izany? Mba tsotra ohatran'azy ihany ve sa olona masiaka be? Iny fa lasa. Ary aleo amin'izay hidina ao amin'ny fy. Mangina zanako e! Ao fa soloin'i Neny vetivety dia minoana feo a! Any a! Hum, ohatran'ny misy olona tany izany. Sa vadin'i madama? Ohatray, ary toa tonga dia mamoa trano. Toa Jao? Za indrindra ity. Fa maninona ato ianao? Mipetraka ato aho ko. Sao sanatria mba ianao aza izany vadin'i madama izany? An? Lazao ny marina! Moramora e! Ty ianao aza efa nahavita niteraka tany amin'ny sisiny. Nga za ohatranao? Zanakao io, efa bevoka an'io alina lasa tany ianao. Zao fy a! Misy ketrika mivolavolaiko hatramin'ny alina izay. Tonga dia tafitsika raha izay no tanteraka. Inona indray? Ary ho tsara fotsiny izay lazaiko fa raha izay no tanteraka dia ho tafa ho ahy tsika. Alaintsika hipetraka aty izy telo mianadahy. Manonofy adandro. Fa inona izany e? Henoy ary aloha e! Asa anaka izay nahazo ahy fa ohatran'ny malahelo mafy an'i zokinao izany aho androany. Fombany ihany re izany ry mama a! Sao mba misy mahazo azy kosa ary any e! Nisy? Nga rehefa malahelo dia tsy maintsy hoe misy mahazo azy foana e! Asa! Iza no mahalala? Maninona tsika raha mandeha mijery azy any e? Manana adidy anie tsika hamerenana azy amin'ny lalantsara fa sao hadinon'Andriamanitra amintsika izany e! Eny e! Fantatro izany fa mbola misy zavatra manahirana kely e! Ho any ihany tsika telo mianaka rehefa milamindamina. Eny ary e! Mivavaha ho azy. Ie, zay mihitsy zao no tokony ataontsika ko. Gaga indry efa nitsangana tao sahady a! Efa tsy maninona re za e! Mampalahelo ahy ianao sahirana. Mazotoa nareo. Fa ndry nga efa avy nihinana? Mihinana eo foana aho rehefa avy eo e! Angalao rano kely ange azafady e! Eny tompoko. Mazotoa ndry. Miala tsiny aminao kosa aloha madame Bako fa mba te hiliba miaraka amin'ny vady aman-janako amin'izao harem-benao izao a! Io fa mihinana tsy ampiambahambana. Io fa manesikesoka mafy madama. Ty lozako marina. Olona nanao soa ahy dia vitako ny namono azy noho ny fitiavan-tena naisijao. Fa maninona ndry izany? Tsy haiko fa fanina be tampoka izany aho. Mamay be ny lohako. Sempotra aho. Tsy mahita ny masoko. Mampamangy anay mingahy vazaha mena sofina any e! Zao dia vitanao ve? Nasiana poizina ny sakafoko? Ese e, nasianay. Nareo iza? Za sy Fy ramatoa ty a! Izy mivady ka tianao ho fantatra. Miala tsiny aminao fa efa nimasana ny toerana a! Mba te liba amin'ny harem-be ataonao koa izay mianakavy e! Dia vitan-dry ve ry Fy ny namadika ahy? Na ny soa nataoko tamin-dry ihany aza. Azafady madama a! Tsy vanona reo. Zany hono ry vady malalako a! Io fa vita sahady. Dia ahoana io? Ao fonosina dia alevina atsy an-jaridaina e. Ah! Atsy an-jaridaina? Fa tadiavin-dry indray e! Sa te ho asam-pasana ivelany any? Matahotra aho. Tony koa te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Ao, ampia i Batasa. Soa fa alina ny andro dia tsy atahorana hisy hahita. Moa koa tanàna mifefy tamboho e! Ataovy lalina ihany ka! Mbola marivo kely io. Hum, tena reraka ako. Tsy mahavoa mitana angady intsony. Io rangahy ty indray raha mazoto ianao ka. Ianao ve adala e! Olona vao avy niteraka ange za e! Dia avelao io zany rehefa tsy mahavita ianao ko. Ao rangahy latsaka amin'izay dia totofana. Veloma akia. Ty lozako e! Ohatry ny malahelo azy indray aho. Mampamangy any e! Ary mora mora fa sao misy maheno eo ilay rangahy ty a! Totofi dia ndao hiala fa matahotra aho ka! Ana tonga dia miditra raha matahotra e! Kely aina tsy. Lasa mihitsy aho. Sady ohatry ny taitra izany zaza izany. Ato ilay hotely. Ary midy anie izy izany e! Eny tokoa. Eh! Dia very fotoana fotsiny aty indray izany tsika mianaka ko. Mahagaga tokoa izany. Nefa anie ohatry ny tsy midy izany izy ity hatramin'izay e! Andao jerena any an-tranony ary e! Ka mety ry zareo mihitsy izao no tsy aoko. Ato ihany ange hono zareo no mipetraka e! Izany ve? Ka inona moa izany fa andao hody e! Ary maninona raha anontaniana olona? Sahy marina. Ahoana ahoana? Ohatry ny hoe efa ela hono zareo no tsy nivarotra intsony ko. Ny tsy hain'ny olona koa. Ny mpiasa rehetra ara hono nefa noroahana daholo e. Dia lasa aiza? Ka lazain'ny olona fa manana trano hafa ange hono zareo e. Ny tsy tena tiaka hono ny tranoko. Dia nga tsy hitanao? Tena tsy hitako. Tato foana anie izay no mipetraka taloha e. Ndao za nody e. Izay mihitsy no metiko. Hanao inona aty moa? Fa mba iza koa ireto olona amin'ny tomobile ireto? Vahiny mama. Toa dada sy neny. Tena dada sy neny ireo. Eny tokoa. F'izy zao? Fa ahoana koa ary zao e? Taiza no fankahitana ireo? Dia aiza bako? Ary maninona koa no lasa mpanankarena be vetivety tao? Mahagaga ka! Misy zavatra hafahafa izao. Dada sy Neny! Zanako! Andray re rankizy ô! Tonga ihany nareo! Manahoana mama? Manahoana rankizy a! Ao mandroso e! Fa hay ve nareo mifankahita ihany? Ie! Fa inona no ataonareo fa toa niova vetivety tao ny fiainanareo e! Mba nitsikin'ny vintana mama a! Izay io tsy hahatra fa haka azy telodahy fotsiny e! Hiaraka hipetraka amin'izay izany tsika? Eny akia! Mandehana omano ny zandrinao fa maika tsika e! Eny ary e! Avia aty hoe lahy! Fa inona indray e? Fa ahoana izao e? Ahoana ahoana ary? Izao fiovana tampoka be izao ko! Aiza bako? Sao mba misy zavatra hafahafa nataon'i Laza tany? Zavatra inona koa fa le tiako izany? Hola fa maika izay! Vita hoe rankizy a! Andao fia, ndao! Veloma nareo e! Veloma bebe sy dadafara! Veloma sombinaiko a! Veloma e! Misy zavatra tsy mazavazava izany hoa ry mama. Na za koa zanaka ohatran'ny misy zavatra tsy mampandry ny saiko izany. Tena mila vavaka zareo ireny. Ny diso koa tsika ko. Tsy tokony nomena azy anie le zaza e. Ka zanany anie ireny e. Tsy manan-jo hitazona an'ireny tsika. Zay aloha e. Nefa anie ny naha misy an'zareo raha tsy hita akory e. Zay mihitsy. Vavaha re ho an'zareo a. Tafa ihany tsika Rafimalala. Eny re, fa za ohatran'ny manenjika ahy foana hoa ny saiko e. Miala any indray. Tsy izao fahasambarana be izao aloha atrehina fa tsy. Eny e, sady matahotra aina isaky ny mandalo eo an-jaridaina eo. Amboary io saina io fa sao ho lasa adala eo a. Jereo raha tsisy tena mandray raha tsy ny faly avy any mihitsy. Ireo ankizy ireo koa dia zatra mihitsy mamoha an'io vavahady io. Tokony mba hidiana foana io ka. Tojo mihitsy. Mahafinaritra ny adala manomosy manidy an'io vavahady io. Zatra tsy fahita tany ambanivohitra tany koa angaha? Odry, fa inona foana izany no adin'i Tojo ao anaty voninkazo ao e? Bedin'i Neny eo ialahy raha hitany fa manimba zavatra. Odry, fa hitsoaka ho aiza? Fa misy inona ao? Ndraso e! Andriamanitra ô! Izany haterako! Fa inona ity? Toa tanan'olona! Vonjeo! Tsy vitraka ve izany miantso vonjeo any ambany any izany? Fa misy inona? Andao haingana hoe jerena! Malaky ary ianao e! Loza fa be olona miditra be am-bavahady naheno an'ilay antso vonjeo teo. Ny vavahady koa tsy nihidy fa nidanadana. Loza ramatoa ty a! Inona? Toa eo an-jaridaina ny olona mihazakazaka. Maty tsika fa tena tratra ny nafenina. Dada sy Neny, fa ahoana izao? Namono olona angaha nareo? Misy olona milevina eo an-jaridaina io. Efa misikosikotra azy ny fokonolona. A! Aa! Mifona re re olona? Mifona e! Tena ataon'ny olona fitsaram-bahoaka Dada sy Neny. Avelao zareo re olona! Polisy antsoina! Fa inona re ty nataonareo rankizy e? Noho ny fitadiavana ve? Noho ny fitiavan-karena ve? Fona izay mama, fona marina e. Zao nareo higadra? Tsy mba nisaininareo akory ireo zaza ireo. Mama, tezao tsara ny zanakay. Na neny na reta, za no tena fositra. Tsy mba nahay nifidy ny lahatsara fa fatra-pifidy ny manganana. Sady namotika ny fiainako aho no namotika ny fiainan'ny vady aman-janako ihany koa. Ataovy ho anatra ho anareo izao, mahaiza mianina amin'izay ananana, mahaiza mifidy ny lalantsara. Aleo rankizy misafidy miaraka amin'i Jesoa fa raha miala sy misaraka aminy anie tsika ka fatra-pifidy ny manganana dia tsy maintsy hivarina any an-kady sy any amin'ny fahafatesana foana no hiafarany e! Fa ny lalan'ny Tompo ihany no lalantsara, mamy sy feno fiadanana. Eny mama, ampy ataonay lesona izay. Raha sitrapon'Andriamanitra izay ka tafavoaka ato dia ny soa-dalan'i Jesoa ihany no hizoranay. Izany mihitsy, mamindrà fo aminay Tompo ô. Indro efa nataoko eo anoloanao ny Tompon'ny fiainana sy ny fahafatesana, ny fitahiana sy ny fanozonana, koa mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao. Ataoko angamba fa raha olona salama saina tsara ka ampifidianina hoe iza no tianao, fiainana sa fahafatesana, mino aho fa tsisy hisafidy ny fahafatesana izany mihitsy. Nefa mazàna ny zavatra ataontsika dia mitarika antsika ho any amin'ny fahafatesana foana. Koa dia izao mbola misy ny fotoanan'ny famindram-po. Manaova safidy tsara. Mifidiana ny fiainana dia Jesoa Kristy ilay efa nanolotra ny ainy mba hamonjy antsika. Amin'izay rehetra atao dia saino mandrakariva foana hoe ity zavatra ataoko ity ve hitondra ho any amin'ny fiainana sa hitondra ho any amin'ny fahafatesana? Hitarika handova ilay fiainana mandrakizay ve sa hamarina ho any amin'ny helo? Ny tena tia antsika ange Jesoa e! Izay no mahatonga azy hanome safidy malalaka antsika, tsy manery antsika izy. Koa raha mbola misy ireny fotoana e, dia ny mbola mitempo ny fo, dia manaova safidy tsara, safidio ny hitia sy hanaraka an'i Jesoa, ilay Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra, efa maty sy nijaly hamonjy ahy sy hamonjy anao, ilay tena tia antsika, ilay Andriamanitra velona. Fa ny devoly anie tsy manana zavatra tsara atolotra antsika izany e! Koa aza fatra-pifidy manganana ndre e! Fa ny nenina anie tsy ao alohan'anatra fa aoriana an-datsy e! Fatra-pifidy ny manganana. Diam-penin'i Antanirintsoa. Novelomin'i Lalaina, Marc, Yanise, Nantenaina, Voary ary Dina Nicole.